Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 10 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 11 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny avaratr'i Vohemar. Hiodina avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa ny tapany atsimo manomboka ny alina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro, fa mety hisy orana tandrifin-drahona manakaiky an'i Mahanoro any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manakaiky an'i Mahanoro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ary hitatra miandalana mankany avaratra izany. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka. Ho avy atsimo andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Fa hihena miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Anorana tandrifin-drahona fa ho maina miandalana rehefa alina. Ho avy andrefana na atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,8 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeany ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Ho maina ny andro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny fitsoky ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora ny atsimon'ny Mitsinjo. Fa hihena 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora kosa ny Kafa. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,4 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja 4,1 hatramin'ny 4,4 metatra. Hahatratra 4,8 metatra manakaiky an'Analalava.